Salama tompoko, manasa anao, manasa anao anara-baovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira tsy mitanila. Salama tompoko. Salama Iarivo, salama Fampianara, Tamatave, Marakaly, akory ly Toliara, coucou Mananjary et bonjour Manakara, Pangalana oui, salama tsy marary, na manao salaka ianao na manao malabary, na mpiasa na birao ianao na mpiasa tanimbary, tsy tokony hifanary samy eto Gasikara, loniky sy agnay ozy ny fiteny foko bara, akory aby Ranohira, commune rurale, asio de mosquée aloha le hoe festival, karitaka nisokatra amin'ny fomba ofisialy, 7 septembre tao Ranohira Isalo, kolontsaina nentin-drazana efa hatramin'ny ela be, anisan'ny nampiavaka ny tany Ihorombe, andiany faha-11 izy amin'izao, savoritaka karitaka le fomba mampanao, mba aiza ho aiza ary mpanao gazety ny amin'izany, toa tsy asianareo sira le vaovao faritany, tsy zany mba satrina ihany ihany ny akany e, fa zay ato sahirana an'le didim-pitsarana. Sanatria ny vava ve de hiditra tsy efa resaka hélicoptère tao Mahamasina le raha nanelinely tsao tao izy efatra mianadahy ary Fine Elisoa Rahonimalala Nadia Rabearivony sy i Patrick Andriamisy niandry fitsarana tamin'ny andro alakamisy 19 septembre teo eo raha tsy madiso impiry no tenenina amin'ity vaovao masiso de zao ve ny hafarany état major tsy nanaiky tady ho zatra anao fa fampiakaro fitsarana nanara-maso akaiky ny lehibe no lavitra fa na diso io na marina efa vonona ny hiaritra fahotanareo mba ataovy maso voasakay ajao ale etika fa zatao alasafay nareo manao ny ataony de afa-baraka zay publika mamela raha mitanily za ndraindray za koa ne matahotra no maty passeport e sao de sanatria hotoriny état major tsetsatsetsa tsy aritra iny ok d'accord fa ndao tsika iresaka an'ireo ambassadeur alohan'ny elany andritsy toaina teo iny tamin'ny passation resaka raharaham-bahiny fizaka ny solony za mivety tsy hay raha tsy diso ohatrany hoe PM tsay nanendry ambassadeur maromaro ihany raha naina miisa efatra mianadara tany saina raha Johnson Olivier Hugrija zao lasa ambassadeur-tsika ao Frantsa ao Yvette Sylla vadin'ny Jacques Sylla nanjary ambassadeur ny vadin'ny tompokolahy masivoanivon'ny UNESCO Paris ambassadeur ndray vaky bal izy ty izy dôly zay aa mbola misy iza ndray le ambassadeur-tsika any Maurice Camille Vital le angamba fantatsika le premier ministre tamy tetezamita anankiray farany Jean-Omer Belgique ambassadeur malagasy any Belgique ambassadeur oa azadino ny fisiko mety ho any andafy ihany ma tsy tantaran'iriko. Reo verinaina ny tena milay ambassadeur avokoa izahay mila PM sady mahay ay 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 sasany lasany reo frantsay misy ny lasany Maurice ndray any Belzika ny anankiray. Communal za Claudine anao inona ilatsaka efa taraiky tapitra ny fandraisana anao tao amin'ny OVEC tamy 12 septembre herinandro lasa teo ok zay ry kandida e ny farana hatreo vitsy ny mporotsaka tena mampiasa saina fitsarana kandida moa de voatery no amoraina atahoran'ny CENI tsy ho isy ve ny ben'ny tanàna e kandida fantsampy ve de mbola ho analana e tonga avy ianao 2020 fa de mampitaraina commune roa zao ato tsisy mpanolotsaina aiza ho aiza zany Ambatondrazaka ary bainina tsisy kandida mpanolotsaina ny blème André Kako aiza kay ny meratsika fa ahoana kay nareo ny mandositra politika tsy fisiana kandida lava tsy mety vita maro amin'ny commune ny kandida unique CENI s'il vous plaît raha azo atao fangatana ihany ty raha mba hoe sitrakao asivo délibération 8 sur 20 sao tapaka lalandra eo ny mpanao examen. Oh io ndeha anatry izahay oh io tena ratsy minodina. BEPC sady mampimeny ratsy be indrindrandrindra moa fa ny taranja français tena tsy fôtinay io fa fôtin-dramose zay tsy nampianariny an'ilay tu vois tu sais ny résultat tamin'ity de tsy nanjary 25% ny tao Mananjary zany ary mba tsara jereo ne Tamatave 17% asa nisy namosavy azafaly ny nandatsa tsy hitanao mandapa 14% misaotra nanazava ô ray aman-dreny mba ampianaro reny zaza 11% fotsiny nge tany Sambavy PSE ou non io ny résultat 13% monja ny tany Antalaha glopopop lava tsy fianarana leçon taty Tananarivo 36%. Tsy an'isa ho azy ny mpanao arrosage fa ny ankamaroan'ny tao dia mpandany écolage. Mazotoa ianao mamerina e, zay no tena marina. Sady BPC tsy mahatafiditra gendarme. Ratsy note, tsy ho ambassador za fa cop ratsy note. Ny Lausanne nandiko lo pop pop ratsy note. Tena efa kivy hatramin'ny prof ratsy note, ratsy note, ratsy note, ratsy note. Eh, f'ino ty nataonareo rankizy a? Asio pub aloha ry zalahy fa tena kivy ah. Sika miaraka amin'ny Barea. Iray ariary isan-tsegondra ny miantso Telma. Miaraka amin'ny Mora 500. Mahazo antso 500 ariary, 20 sms sy na 20 mégaoctets internet amin'ny vidiny 500 ariary monja. Tsindrio ny dièse 322 étoile 20 dièse. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Mahakasika an'inona re ny teneniny? Aleo indray IEM. Ok, pas de problème. Filoha zao hanamboatra building de maninona? Tamatave égale Miami no fiririny. Mijery toerana asiana an'io ny atondiany zay mbola tsy fantatra hoe amboarina raoviana. Manao zavatra tsy mora e, zay tsy hanome tsiny. Manana dimy taona ianao ny hanaovana an'iny. Tamatave folo pointe zao asiana fanarenana. Nirotsaka tany an-toerana mihitsy ny vatatenany. Zay ho atao manara-penitra sy matanjaka tsara. 15 septembre tao Atetezambaro. Nefa tao amin'ny Facebook de nandeha ny velirano. Katsaka, voanemba, tsaramaso sy kabary hoe zavatra tsy ateza sady tsy mazaka orana. Tsy haharitra aman-taona io, tsy haharitra amam-bolana. Tsy ilana cyclone ho tonga d'efa kofona. Tsy manara-penitra io ngamba manara-pofona. Za aloha miala tsiny fa tsy mahay BTP. Vy makakakaka fa ny soma be da be. Sanatria ve ny ingénieur no tsy ampy BPC? Sa hoe mety nanapoaka indray ny chef de chantier? Avy any Tamatave jusqu'à Farafangana dia mbola drafitr'asan'ny filoham-panjakana. Tsinona izany! Lakandranom-pangalana, fanajariana no atao fa tsy fanimbana. Kinga ty filoha ty satria naninona? 118 taona ny nisiany de zao le izy nodiovina sy nohalalinina. Za roatra nahita an'i Rahery nisy style. Hery iza? Rajaonarimampianina e! Hay ve lesona io tamin'ny mpanjaka Marôkana? Manantena ary zay filoha fa mba hahita fiovana, mba tena hody vetiny ny ranom-pangalana. Zay aloha ny amin'iny, nanahoana ny eto an-toerana? Tsentsina i Arivo ka de mila fiheverana. Dildilina ndray ve? Zay ndray le mitsatsaingoka. Enao ve tsy mahalala biby afa-tsy ny maingoka? Hamorona tanàna hono ny filoham-panjakana. Tanamasoandro, Ambohitrimanjaka any. Tena tsara hoa le hevitra satria mba mampivoatra. Nefa inona ozy enao tsy nanaiky ny vahoaka? Humm. Tanamasoandro, tsy nofy atoandro. Tsy maintsy atao na tsy eken'ny vahoaka. Ny fitaovana efa ao, ny asa ho atao, vola efa ao. Tsy maintsy miala anareo e. Humm, vahoaka tsy d'accord ary nampisy grevy. Tena efa tsy rariny intsony ny ataon-draprezy. Tanimbarinay zao tadiaviny ho totofana, nefa izay tsy hipetraka amin'le trano fialofana. Nilokaloka be fa hampitombo tanimbary, asehoy anay ary le 100 mille hectares. Maninona raha soa mandrakizay tany natao, fa ny any efa voalaza fa hoe nototofanao. Nandritra izany, kely maso 21, avy any Sina ry zareo hitsidika tontolo, hiara-hiasa amin'ny filoha amin'izay tokony atao. Ny vola tsy mety ritra, fitaovana efa ao. Tanamasoandro ataonay mamilapilatra. Ngaty ianareo, inona akia ny dilako a? Resaka sosialy, tany Maintirano, BPC tsy ananana ko andeha hamaky trano. Vendrana, hum, de tsy mba mandinika, tompon-trano indray no anakalozana majinika. Bantelina zareo tratran'ny tsy nampoizina, tsy tratra eo am-panaovana fa am-panakalozana. Tany an-tranon'ny mpivarotra no niala hatrany totony, de avy eo natakalony amin'ny mpivarotra tompony. Fiction, action, mino anah nareo? Torak'izao ary ny zavatra niseho. O leroa, tsy ao ny tompon-trano fa aleo poirina. Omeo baramino aho fa ty mila sokirina. Aiza ho aiza zao ny vola tompirina. Calme ranamana fa ty ny tirelirana. Le aza, loza ty ranamana, aleo ho atakalo fa tena karazan'anana. Ah, fa ahoana zany solution amin'ity? Andraso kely aloha fa za ndeha hitady épicerie. Ody ô, saika hanakalo vola. Zay telo mantsy maika ny andeha ho any Antanimora. Ô ry reniny a, ndana miantso manam-pahefana. Fa reto mihitsy naka ny bôby tao an-tanàna. Hum. Vita ny film fa hafa du sport. Nifanandrina ny Mazambe sy ny Fosa Junior. Tafaraka samy henjana e, samy hardcore. Tsisy resy tsisy nandresy, aotra ny score. Geste re zany nataon'ireo Mazambe. Miaraka amin'ny roplanina nofaina volabe. Tsy manaitra an'ireo gasy na iso mazana be. Aleo andeha jerena e, ho hita eo amin'ny télé. Tsy avelanay ahazo na dia hoe pénalité. Io ry Fosa, tonga dia rangoto ny filet. Mahereza Muleka fenao na dia andakin-jato. Ho aiza amin'i Fabrice mampikobana ny harato. Nangaro biby an-davaka fa tsy nandresy akory. Matatesa fanindriana amin'ny match retour. Mbola tsy mivoana amin'ny sport tsika izao. 67 City FC moa fantatrao. Niketrika izy ireo nanisy organisation hoe asiana tournoi Nelson Mandela Cup 2019 deuxième édition miaraka amin'ny ambasadin'ny Afrika Atsimo. Hetsika iarahana amin'ny fédération-n'i Madagasikara football io fa aza adino. Commission football de jeunes anie ry anona e. Anofanana ny zandry olona samatianina. Tanjona mondial fa tsy mionona amin'ny CAN. Fanontaniana, fa iza kay ny goal raha tsy Melvin, za tsy hijery baolina. He madama mpitsatsaingoka, avia ianao aty. Ty misy akamatatra raha toa ka fantandry. Iza ny mpanohana ny ekipa Barea? Mpanohana voalohany a! Telma. Ary raha hiantso lavabe? Telma mora. Angata-bola mpanao politika? Mvola. Misaotra anao nitsatsaingoka ary e, de veloma. Misaotra tompoko, misaotra anao, misaotra anao nanara-baovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsiry, vaovao an-kira tsy mitanila. Misaotra tompoko.